vahoaka Malagasy namako, ry vahoaka eto an-tampon-tanana Mahajanga indrindra indrindra, tenako manokana mitodika amintsika vahoaka tsy ankanavaka raha eto an-toerana raha any ivelany. Miarahaba sahady antsika tratra ny taona vaovao izay nodiavintsika izay efa fotoana vitsivitsy izay. Enga anie ity taona vaovao ity hitondra fahasambarana ho antsika mianakavy eto an-tampon-tanàna Mahajanga na eran'ity Madagasikara ity. Enga anie ity taona ity hitondra fahasoavana ho an'ity Nosy malalantsika ity. Enga anie Andriamanitra hanome fahasalamana hanasitrana an'ireny marary an'ireny hopitaly na any an-tokantrano tsirairay avy. Isaorako antsika vahoaka izay miamby ny fotoana anio satria raha omaly nandefa an'izany message tamintsika hoe androany ny tenako a hitafatafa hamaly an'i ataoko hoe valaiko na ataoko hoe monsieur le député adala. Miala tsiny amin'ilay teny satria mety misy amintsika zany ny sasany miteny hoe tsy fahalalam-pomba zany fiteny ireny. Ialako tsiny sahady izany. Eto koa ny tenako a, miala tsiny ho an'ireo ray aman-dreny satria nanomboka omaly alina fotoana nanaovako an'ireny publication maro ny message privé, maro no niantso, nananatra, niteny hoe tsy fotoana ny tokony hamaly hozy anareo ireny. Hozy antsika zay niteny hoe raha vao latra ny adala hozy antsika niteny maha malagasy antsika zay hoe takomana lamba ny inona? Ny pay. Sanatriavina raha tsy nanaraka an'ireny anatra anareo ray aman-dreny. Ialako tsiny ary ifonako aminareo ray aman-dreny sy ny namako mpankafy ny tenako manaraka an'ity pejy amin'izao fotoana izao. Hitodika kely aminao Andriamatoa Afakandro. Izy io nao raha adala fa anao valilain'ny tena. Anao tiako foana. Na dia adala anao maha valilaiko anao, anao tiako foana. Na dia anao fa adala io. Ialako tsiny an'izay niteny somary mavesatra izay niresahako am-boalohany satria matetika raha miteny anao aho ny tena mampalahelo dia izao, ohatran'ny hoe tampon-tanana Mahajanga tsisy olo misy jery. Avy tanaty tanàna Mahajanga tsisy olo manampahezana fa lasa ianao rery ny olona hoe manampanahy na olo misy jery amin'ity tanàna iombonana ity eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Matetika ianao no mitodika manokana mi-attaquer personnellement ataoko hoe an'ny TVHFB. Ialako tsiny eto Andriamatoa Ben'ny Tanàna, Andriamatoa azafady Monsieur le Député Honorable, valilainay foana anao na dia anao fa alefaka eo. Anao tianay foana. Fa kosa dia zao misy hafatra izay apetrako aminao. Matetika miteny TVHFB ianao. Eto anatrehan'ny vahoaka Malagasy tsy ankanavaka izay manaraka an'ity fandaharana ity aho, eto itenenako anareo hoe raha ny zavatra vitan'ny TVHFB eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga, maha-samy tenanao aho, tsy samy ho vitanao. Ary raha nijery ny fandaharana matetika izay ataonao aho no mampalahelo satria tsisy zavatra mba hitako hoe fananarana fa ny ankamaroany mamorona fankahalana ho antsika eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Mampalahelo aho izany tototsena ohatran'izany satria isaka miteny ianao hoe dia hozy ianao hoe ny association TVHFB association malfaiteur. Hozy ianao ny tenan'izay. Dia mitodika aminao zaho Monsieur Afakandro. Ngamba ny iharantsika malala tsisy nahalala an'izany, tsisy tsy mahalala an'izany eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Taona maro ny TVHB no niambina ny tranonao sy ny fianakavianao. Tsisy tsy nahalala an'izany teto, na dia toerana fiasanareo, na dia toerana natorianao nandritra ny taona maro izay niambina an'io toerana io. Hitodika koa faharoa. Raha tadidintsika vahoaka tamin'ny fotoanany efa misy 15 ans passé izay nirotsahanao, tamin'izay ianao nilatsaka député izay tamin'ny fotoana izay ianao tsy lany, mbola ny tenako sy ny fitaovana izay ananako sy ny heriko retraretra no teo akaikinao aho nanampy anao. Ankehitriny koa raha jerevana matetika raha misy ny événement ataonao, raha jerena hoe ny olona mi-escorter anao, Mbola zaza zay raha teny anao ratsy taiza tato am TVHFB miambina anao reny foana. Ary jusqu'à androany itenenantsika an'izao an, mbola ny sécurité ze zaza nitezako tato no lasa gardien ao amin'ny tranonao. Kanefa ny anao masaky milaza hozy ianao antsika hoe ah jilamboto jiaby an ny ao amin'ny TVHLB. Dikan'izany raha jilamboto ny rehetra rehetra, tsy hitako ngambany an tokony hilevanao an'ireo zaza jilamboto zay mbola miambina zay gardien ao amin'ny tranonao zay misy anao ankehitriny. Taditsika vahoaka koa tsy azo afenina zany tam fotoana ny election présidentielle teto antampon-tanana Mahajanga. Iarahantsika malala tsisy tsy nafantatra an'izany io hoe président Siteny zany tamzany. Raha tonga teto ny Siteny a, mbola safidindreo koa mbola sécurité TVHFB no niambina ny fahatongavany an'izany Siteny zany na ny carnaval na ze toerana nialehany jusqu'à tany am village touristique zany. Raha tsy ilaina zany ny ny élément nay dia ataonao hoe malfaiteur fa raha fa ilaina reo dia olo misy jery. Zay le niresahako satria ho teneniko eto satria raha vao commence am fitenenana an'zao misy amintsika hoe, akisaka ty kely, raha misy amintsika mety mieritreritra sahady hoe fankahalana, tsy fitiavana an'i Monsieur Afakandro na Député Afakandro no itenenako androany. Tenako aloha raha itenenako ato an, tsisy hoe ady fa manazava, mampisokatra ny saintsika vahoaka eto an-tampon-tanàna Mahajanga. Zany ny mission-ko hanazavako androany. Satria raha hiteny antsika hoe ny afakandro hozy antsika mpanohitra, raha mpanohitra no resahantsika, tsy izy irery ny mpanohitra eto an-tampon-tanàna Mahajanga. Ary teneniko anareo ity hafatra ity hoe tsy azo afenina zany, n'iza n'iza tsy afaka mandà an'izany. Ny Abdala sy ny ekipany tsy manavakavaka na antoko io. Satria raha jerevantsika ho resahako anareo eto ary azo tsapain-tanana ary hita amin'ny sary ary azonareo anontaniana izay ho tondroiko eto raha mandenga ny tenako. Fa raha mpanohitra eto an-tampon-tanana Mahajanga mifandray amin'ny tenako ankamaroandreo. Ho teneniko izany zavatra izany. Raha izay araka ny tenenin'i Monsieur le député Afakandro na valilainay adala ity, miteny amin'izay hoe jilamboto izahay tsy ilaina, mandenga anao. Satria raha vao taloha tamin'ny fifidianana teo anie mbola nilainao ny nifampiresaka taminakay fa zany tsy nanantona anao e. Nangataka fihaonana tamiko anao fa za tsy nanantona anao tsy afaka nifandray taminao. Ny antony dia hazavaiko hoe ny antony, tsy anao ny halako fa ny toe-draharaha izay nisy tamin'ny fotoanan'ireny mafanipana izay iharantsika mahita izany an, raha vao nijanona tsy nanao an'ireny campagne ireny an, hiantso anakay ianao dia andeha hihaona, mavesatra tamiko ny nanantona anao izay tsy nanantonako anao. Tsy efa nanantonako anao ve no hahatongavana famoronana izay zavatra maro samihafa eto an-tanàna. Mamorona hoe malfaiteur, mamorona hoe jilamboto izay satria tsy maneky manaraka ny sitraponao. Fa raha naneky nanaraka ny sitraponao, mety tsy izay ny tenenanao anazy. Tena mampalahelo an! Teneniko anao eto fa le mpanohitra nifampiresaka taminakay fotoana indroa teto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Lehiben'ny mpanohitra moa iza? Andriamatoa Ravalomanana. Indroa nangataka fihaonana tamiko izy. Niresaka tamin'i Ravalomanana indroa. Teto an-tampon-tanàna Mahajanga ny tenako. Miresaka amin'ny mpanohitra rehetra rehetra eto an-tampon-tanàna Mahajanga ny tenako. Ny mpanohitra ary mangataka fitaovana izay ampiasaina tamin'ny fotoana nanaovana propagandy no omeko maimaimpoana. Satria Majunga tanana iombonana. Majunga nentsika rehetra. Raha tena mifankatia marina tsika, raha Majunga no tiantsika fa tsy fitiavan-tena, tsy tokony ohatr'izao ny zavatra misy eto. Rafirafy lava, mifanenjika lava, kanefa mifanenjika io tsy mahavaha olana ny mararin'ny vahoaka eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Matetika anao tamin'ny fotoana ny ianao nirotsaka mbola tsy ho be mbola tsy député anao tamin'izay an, maro ny promesse nomenao vahoaka. Hozy anao izay hoe anao tena marina mahay miresaka anao valy, anao mamy lela, raha fijerevana fa mamy ny lelanao, Majunga ty fa ohatran'i Dubaï. Lasa lavitra tanana iombonantsika. Tamin'izay ianao nanao teny izay hoe raha zaho hozy anao lany maro ny mpandraharaha izay avy eny ivelany hanampy an'ity tanàna ty hampiova hampivoatra an'ity tanàna ty. Tato afara niova langage ianao hoe aa zaho hozy anao député manao tatitra amin'ny vahoaka fotsiny tsy manara-maso ny asa an'ireo mpitantana eto an-tampon-tanàna Mahajanga. Tenako aloha tsisy alahelo aminao ary tsisy problème aminao. Raha mbola hoe fampandrosoana ny tanàna no resahana tenako dia vonona ho an'ny rehetra. Tsy ankanavaka. Zay no tsy mampitovy antsika zanaka Majunga tsy mitovy amin'ny toerana-kafa. Raha fampandrosoana ny tanàna tokony afaka mitambatra ny hery retraretra. Tapitra ny fampandrosoana zay ilaivana amin'ny rassemblement ny ataontsika fampandrosoana sy miaro ny interet ny tanàna olo samby afaka mandeha ny antoko misy azy fa contraire ny antsika eto antampon-tanàna Mahajanga lalozantsika amin'ny resaka ady lava no resahana. Teninao teo hoe ozanao hoe averinako ozy ianao hoe malfaiteur ny retraretra ny ao amin'ny TVHFB. Mety marina mety misy ataontsika hoe misy zaza very lalana ato aminay fa za zao ve Andriamatoa député de raha itenanao zany hoe ny tenako satria vao tsy ela teo nahitana amin'ny eny amanjely hoe misy député tratra flagrant amin'ny resaka ambonoky. Mety aminao ve za zao hiteny hoe anareo député amin'ny assemblée retraretra sanatriavina jilamboto na mafia? Olona anakiray no nanao ny hadalanany fa tsy ny député rehetra. Faharoa, chaque fois anao mandray fitenenana, toujours hoe atambatranao ny olona retraretra. Mpitandro filaminana retraretra no atambatranao. Mety misy andiany mpitandro filaminana manao zavatra tsy miendrika any. Isaka anao miteny fitsarana dia ny fitsarana retraretra. Mety misy fitsarana anakiray manao zavatra tsy mety ny any fa tsy mpitsara rehetra no teneninao. Hiteny ministera, ministera rehetra. Mety misy andian'olona ny anatin'ny ministera anankiray manao zavatra tsy mety fa tsy tokony hoe ny olona rehetra rehetra foana no atambatranao anatin'ny bloc anankiray. Ary ny zavatra ataonao io ohatran'ny miteraka fankahalana eto an-tampon-tanàna Mahajanga. Ianao milaza hoe tia Majunga ny fandinihiko anazy an. Ny tanjona anao hanakorontana an'ity tanàna iombonana ity. Ny tanjona anao hanimba ny fiarahamonina eto an-tampon-tanàna Mahajanga. Zay ny hafatra hiverenako aminao Monsieur le député hoe ok zay ny fandrangitana zay ataonao zay a! Misy fotoana ny fahanginana, misy fotoana ny fitenenana. Ary eto ny tenanay raha hiteny ny androany, za tsy hiteny hoe zay no tonga lafatra. Tsisy olo tonga lafatra eto ambony tany. Samy mety misy ny fahadisoana madinidinika zay misy nataontsika. Olombelo atsika. Fa ny fomba fiteny matetika izay ataonao a, tena hita fa miteraka fankahalana eto an-tampon-tanana Mahajanga sy koa hanakorontana sy hampitady hampisy inona hadim-poko eto an-tampon-tanana Mahajanga. Ho tenenako an'izany dia izao, aza adino fa eto amin'ny TVHFB a, izay resanao, izay association izay resanao izay a, ny foko rehetra hita eto amin'ny association TVHFB. Mety misy hoe indray andro, androany mbola zaka, fa raha mitohitohy mety tsy hazaka. Satria tsy ny olona miasa retraretra na ny association ny olona mpikambana anatin'ny TVHFB retraretra no resanao hoe association de malfaiteurs ny TVHFB. Anao olo lehibe anao. Raha manana porofo mazava anao Monsieur le député a, arosoa fitoriana. Avoaho taratasy mazava, avoaho ny porofo mazava. Tena to mety misy an'ilay problème tamin'ny fotoana izy nilatsaka député iny an! Raha hiteny anao hoe fihetsika raha sendra tezitra ny olona jilamboto, anao tena miala tsiny amin'ilay teniko ity fa anao tena jilamboto koa. Satria fihetsika izay nataonao tamin'ny fotoanan'ireny betsaka ananana porofo. Ary tamin'ny fotoanan'ireny aza adino fa misy ny preuve izay anananay. Ary nisy ny fotoana izay mbola ny nampivory ny ray aman-drenintsika ara-pinoana musulman izay niaraka nivory tamintsika, nampivory antsika, nampiresaka antsika tamin'izay a, tao anao na nahay niresaka ary mbola ho avy ny fotoana izany rehetra rehetra izany fa tena ny tanjona koa hamaly anao fa tsy hitady fanakorontanana saim-bahoaka sy hitady fankahalana sy hitady hoe hanateraka ady eto an-tampon-tanàna Mahajanga. Tsy izany tanjona ho sanatriavina. Satria mazava ny teniko tamin'ny fotoana nanaovako ny propagandy ireny hoe anisan'ny zavatra manimba ny fiarahamonina eto an-tampon-tanana Mahajanga dia inona hoe ny fiarahamonina antsika potika tanteraka dia misy fiantraikany amin'ny fampandrosoana eto an-tampon-tanana Mahajanga. Izany zavatra izany no tokony ho amboarintsika, ny ho hatsaraintsika. Tokony havela ny lolompo. Tokony havela ny adiady lava raha tena tiantsika Mahajanga. Hozy ianao izay hoe. Ny olona hozy anao a tsy manao zavatra maloto raha hiara-dia aminao no mety. Dia mitodika aminao ve? Ny olona mpitondra eto an-tampon-tanana Mahajanga rehetra rehetra zany tsy manjary? Fa anao irery zany no misy jery? Anao irery zany no manam-pahaizana? Ho teneniko anao Monsieur le député, raha resaka zany fandriampahalemana zany eto an-tampon-tanana Mahajanga androany, ary maha samy tena an'izany manatreha ny vahoaka tsy ankanavaka, anisan'ny tenako, anisany koa ny TVHRB manampy an'izany fandriampahalemana zana eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Fa misy ny vaovao izay azo avoaka amin'ny Facebook, misy ny vaovao izay tsy azonay avoaka. Fa zay le teneniko azany, Majunga tiako. Ianao milaza Majunga tianao, fitiavana io tsy vitan'ny vava be. Fitiavana io mila action. Tadidiko androany za nijery misy tam moment zay nisy rodobo andranomasina, ny olona efa en danger, efa ho faty, anao mbola manao selfie na manao en direct, na mahafoy fotoana anao mba mangala vidette spesialy hanavotra ny olona reo. Haiko misy hanao commentaire sahady eo hoe tsy asany zany. Aim-bahoaka resahantsika eto. Ny anao afaka mi-intervenir, vita ny intervention ataonao, rehefa avy eo anao manome tsiny amin'ny tompony andraikitra rehefa avy eo. Fa tsy olona efa en danger no anaovanao geste technique fotsiny hoe en direct lava, aiza ianareo zao, aiza ny zao, tany filaminana fa niantsoako, tompony andraikitra fa niantsoana. En danger anie io e, ampiana reo. Maro ny zavatra izay natao eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Mahasamy tena hanao an'izany tenako ary mahasamy tena anatrehan'ny vahoaka eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Fa raha manana olona manana finiavana, mitia Majunga mitovy aminay, lasa lavitra tanànantsika. Fa ny sasany dia mampalahelo hoe be vava amin'ny Facebook. Be vava manaratsy ny hafa nefa tsy hitako firy ny ataonao. Mety hiteny antsika hoe nanao vovo izy manao an'izao, ankasitrahana izy. Ankasitrahana satria mety hiteny koa antsika hoe misy fanampiana dia hoe notanterahiny ilay fanampiana nomeny. Marina ny fanampiana nomenao nomena anao mety 100 mille, 50 mille mety nampiasainao, zany niarantsika malala anie zany e! Mety amin'ny tenanao koa anie maro anie mpandraharaha manampy anao koa fa raha tena ankapabetsaka ny habehany ny fanampiana izay nataoko an, avy amin'ny heriko madio, avy amin'ny herin'ireo tanora izay taizako ireo satria izay vola kely miditra ato amin'ny TVHRB no hamalianay soa anareo vahoaka ireo ary ny tenako tsy ho tamotra eto ary tsy ho kivy amin'ny fanenjehana izay ataonao. Fa ny vahoaka Malagasy, indrindra ny vahoaka eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga angambany tsy adala. Samy ho tsara ny antsika mianakavy. Tadidiko antsika eto an, matetika nareo manao compte anonyme. Ny lehilahy zany an, ny olona manana ny rariny zany an, tsy tokony fify ambadika ny compte anonyme ny ana compte fake no amoahana an'ireny hevitra ireny. Ary maro amin'ireo izay mpiara-dia aminao ary fantatranay ary efa misy porofo fa ny mampalahelo dia zao izay ity tsy afaka mitaraina zay no tena mampalahelo raha vao mitaraina ny abdala misehoseho raha vao mitory ny abdala milaza hoe mahay raha vao mitory ny abdala miara-miasa amin'ny fanjakana zay zany tsy mba manana droit re tompoko anao afaka mitaraina fa ndray andro mbola ho avy hanao ny fitoriana ohatra zahay Dia rehefa avy eo hiteny nareo hoe misehoseho zahay manala an'i Rakoto sy ny Rabe. Maro anie ny zavatra marary e, indraindray. Maro ny zavatra foronina izay mpiara-dia aminareo. Tadidiko indray andro nisy olona voarava tary amin'ny Sotema. Samy le olona mpiara-dia aminao san'andro izay ananako porofo ato milaza hoe cinéma no organiser-na. Mampime zany e. Raha ny asa vitako amin'ny fandriampahalemana izay anampiako amin'ny vahoaka, fitiavako amin'ny vahoaka eto an-tampon-tanàna Mahajanga, Raha ny vitanao, Majunga ty lasa lavitra. Raha teneninao lengako zany an, miangavy midina ipotony anao Eso afak'andro. Mba anontanio ny fokontany reo. Inona ny zavatra vitako amin'ny heriko amin'ny resaka fandriampahalemana. Fa ny fandinihiko anazy an, raha vao nandinika za tatato amin'ny fanenjehana zay ataonao an, sao dia mba contraire-n'izay. Sao dia mba anao ny ambadika malfaiteur reo. Sao dia mba anao ny ambadika amin'ny resaka attaque mandalo eto an-tampon-tanàna Mahajanga. Satria ny zavatra resanao rehetra rehetra zany tena mahasaky miteny anatrehan'ny vahoaka. Ary zay no iangaviako anao, aporofo. Raha za manokana. Tenako tsy afaka hoe hiarolo 100% satria na dia ny zanaka niteranao aza tsy afaka hoe iantofanao 100%. Fa ny fanabeazana, miezaka za amin'ny mpanabe tenako, amin'ny orinasa izay nitantanako aho, mba hampiova an'ireo toe-tsaina izay amin'ilay zaza izay tantanako ireo. Aza adino fa anatin'ny orinasa, na anatin'ny politika io, na anatin'ny toerana rehetrarehetra, ahitana indraindray misy zaza manao zavatra tsy mendrika. Izany tsy azo lavina izany indraindray, misy izany amin'ny toerana rehetrarehetra. Na dia antsika mahita an'izany, misy mpitandro filaminana tratra manao zavatra tsy mety, fa izy irery fa tsy hoe mpitandro filaminana iray manontolo. Ianantsika inona ny asan'ny Bianco? Ny asan'ny Bianco anie manenjika an'ireny mpiasam-panjakana izay manao zavatra tsy mety ireny any amin'ny toerana fiasany tsirairay. Tsy midika hoe malfaiteur ny mpitandro filaminana, tsy midika hoe malfaiteur ny mpitsara izay enjehin'ny lalàna ireny, enjehin'ny Bianco, na ny mpiasam-panjakana izay enjehin'ny Bianco. Fa ny mampalahelo rehetrarehetra, enjehinao ny mpitondra eto rehetrarehetra. Teo any ny ranabavintsika, ministre Hashimako. Miditra ny ministre Lula. Miditra koa ny gouverneur. Miditra koa ny eh, anarana azy ity e, teo aloha koa préfet. Ny olona rehetrarehetra zany tsisy jery. Ny olona rehetrarehetra iadivanao eto an-tampon-tanàna Mahajanga. Ok zay. Ok zay. Aza korotanina ny tanàna monsieur le député. Ohatran'ny anao miteny hoe tsy manao, tsy matahotra ny ministre, tsy matahotra ny président de la république, tsy matahotra ny mpitandro filaminana. Antsika rehetrarehetra eto tsy mifampatahotra. Fa antsika eto mifanaja. Satria inona ny antony? Ny fiarahamonina no hanatsara ny fampandrosoana an'ity tanàna ity. Raha tiantsika ny Mahajanga, tsy ohatran'io no tokony ho henontsika an'ity tanàna iombonantsika ity. Tsy ohatran'ireny a, mifanimby lava, mifanenjika lava. Taloha mety marina tsy nifankahazo tamin'ny gouverneur ny tenako. Tato afara mety misy fifandraisana, mifandray, fa ny zavatra tsara nataony koa tsy azo atao hoe tsy nahavita izy. Ialako tsiny aloha. Mety miteny izany hoe tenenareo koa hoe misolelaka amin'ny gouverneur. Non! Ny zavatra raha misy ny tsara natao ankasitrahana. Fa ny anao, milaza antsika raha vao misy zavatra kely miboaka anaty réseaux sociaux. Eto misy hafatra tiako ampita aminao monsieur le député. Tianao Majunga? Hozy ianao hoe tsy ampy un kilomètre ny lalana namboarina. Raha tianao Majunga, hiteny an'izany koa mpomba anao koa mety hanao publication koa miteny hoe ah io tsy asany io. Za manentana anao. Andao atsika roy amin'le lala zay mampijaly amin'ny vahoaka eo amin'ny jirama boboka. Miboaha anao raha tena tia Majunga anao monsieur le député. Andao hanao plus plus ataontsika izao. Fa Majunga mamintsika izy ity. Majunga ny enao. Majunga ny anakay. Majunga ny antsika jiaby. Atsika amin'izay manamboatra, eo amin'izay tsika vao manakiana. Droit-nao anie zany e. Zaho zao ny asako de zao. Anao zao monsieur le député mety hiteny taloha hoe misy lala tsy haiko namboarinao nisakana ny gouverneur. Misy lala mety namboarinao nisakana ny monsieur le maire sa nisakana ny député na nisakana ny PDS teo. Fa tsika zao io. Aporofo amin'ny vahoaka ny zavatra tsy nataonao eto an-tampon-tanàna Mahajanga. Projet-nao izay niresahanao hoe misy olona avy any ivelany izay hanampy anao amin'ny fampandrosoana an'i Majunga fa misakana. Eto zaho miteny anao fa hanampy anao zahay amin'ny fanatsarana an'i Majunga amin'izay zavatra niresahanao raha tsy vandy satria anao hitako ohatran'ny balaoasy. Tena fahitako anao hoe ny promesse namenao vahoaka rehetra rehetra tsisy tanteraka dia tsy hainao intsony zavatra ataonao, lasa mitsakaraka hady amin'olo rehetra rehetra, tiambavinao olo jiaby. Olo jiaby reo tsy manjary, anao raiky foana moa ndrô nianatra de mitodika aminao anao miteny hoe zay jilamboto hoe malfaiteur. Inona ny orinasa mba natsangananao eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga? Hein? Zay zao malfaiteur, association de malfaiteur hozy anao fa maleo mampiasa zaza firy? Hein? Nareo nanangana orinasa firy fa ianao anao nianatra io hilaza anao ma nianatra tany Arabie Saoudi manana diplôme manana inona? Inona ny zavatra mba vitanao? Balaoasy? Fotoana laninao ny vahoaka? Fahaizanao miresaka? Fankahalana olona? Ny tena fahitako anao dia ato misy video anao izay nampime ary ialako tsiny amin'ny vahoaka fa rehefa avy eo publieko izy indray no miteny hoe tamin'izay fotoana propagande hoe raha tena misy olo tena tia Majunga ah tsisy karaha Abdala Rosalie tamin'izay. Anao no niteny an'izany. Dia eto mitodika aminao koa hoe anao nasaky niteny ao a. Tamin'izay fotoana izay anao niteny hoe verina amin'ilay lalana ty ozy hoe anao nambarany tamin'ny fotoanan'ny élection nanaraka quat-quat pick-up anankiroa nanaraka anao. Marina izany. Lalana itovizana izy io e. Lalana iny nentsika jiaby e. Tadidio monsieur le député a. Aminay ato amin'ny TVHFB misy ny caméra de surveillance. Indray andro aho, alohan'ny fifidianana iny, tsy aloha, fotoanan'ny propagandy, misy problème tambadika anay tato, ny chinois izay nisy problème izay alain'ny mpitandro filaminana avy any Antananarivo tokony ho entina niakatra any Antananarivo. Androandro famaton'aly teo amin'ny dix heures et demie teo angambany an, hitako teo tembadika teo tambadika ny bureau fiasanay eto, quatre quatre anao sy ny mpitandro filaminana avy amin'ny anivon'ny gendarmerie. Nitsangana teo ny tenanay nijery ny zavatra nandalo. Nody izay. Rehefa avy teo, nrangitinao fa nampisehoanay anao hoe zay tsy jilamboto araka ny teninao. Fa anao mihitsy mbo jilamboto monsieur le député. Teneniko anao zay fa anao jilamboto. Aza adino anareo vahoaka fa nareo anie nahita e. Iza ary mampiantso an'i Fidèle hondrehondry hozy izy avy eo fa anao sakondrehondry. Dia tamin'izay andro 11 heures, eritreretinareo izy niteny zay tsy mifankatia a! Zay tsy tiany. Eo lalana, ty manko lalana ho an-drehetra. Reo manko miteny tsisy lalana amin'ny TVHFB, camera de surveillance nay mbola miasa. Nandalo teto anao am 11 heures matinale am devant ny bureau nay eto. Mandeha mora anao anatin'ny quatre quatre anao. Fandrangitana no nataonao. Inona ny zavatra? Tsisy niniana aby. Very lalana anao tamin'izay. Miverina rahampitso marainan'iny indray. Maraina 11 heures maraina koa. Camera de surveillance nay mbola miasa. Les paroles s'envolent mais les écrits ça reste. Les images ça reste monsieur le député. Nandalo koa anao tamin'io 10 heures maraina koa. Amarain'iny. Nandalo amin'ny bureau nay eo koa anao. Nandeha moramora. Inona zavatra tadavinao? Fandrangitana. Tsisy namaly anao. Nandrangitra anao isan'andro nandritra ny taona maro. Nisafidy nangina ny tenanay satria misy mpanalatra. Fa eto mitodika aminao zahay hoe ok zay fitenenana ray aman-dreny eto an-tanàna. Atsika rehetra rehetra samy tia Majunga. Atsika rehetra rehetra samy zanaka Majunga. Atsika rehetra rehetra samy zanaka Malagasy. Andeha hitambatra atsika. Ok zay ny fankahalana. Ok zay ny fanimbavana aty sy aroa. Ok zay famoronana ady sy famoronana fankahalana zay tianao tanterahana eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Tsy miendrika an'izany ny tanànan'i Mahajanga. Tsy miendrika fankahalana, tsy miendrika fanakorotan-tsaina fa ny zavatra miendrika amin'ity tanàna ity antsika matetika averimberinako ity teny ity hoe andao hifaninana amin'ny fampandrosoana fa tsy fankahalana kitsirano satria fankahalana kitsirano tanteraka ny ataonao san'andro momba anay eto amin'ny TVRGFP. Mety misy amintsika zany hiteny hoe misy mety misy misy le élément zay le niresahako teo anatin'ny orinasa io amin'ny mpiasam-panjakana raha inona toerana rehetra rehetra indraindray mety misy zay very lalana zay tsy lavina zany ohatra raha misy an'izay fa ny tenako de zany foana san'andro averimberina anareo jilamboto raha mitory ny tenako rehefa avy eo efa nisan'izany taloha nitory tao amin'ny fitsarana raha vao tonga teo zahay avadika koa Ah! Misehoseho mahitahita abdala ah karaha zao tsy zany zany mba manana droit e! Zany mba olombelo otranareo e! Raha misy marary anakay mba afaka mitaraina. Zay no tiako ampita aminao monsieur le monsieur le député mba fa ok zay fa tsika tsy mifankavozo araka ny teninao tsisy olo matahotra anao ary anareo fa zatra an'izay satria boko araka ny teninareo mila un à un anao no zaza anao zao no zatra resaka jilamboto. Satria tadidiko tamin'ny fotoanan'ny députation iny hoe hita mihitsy ary ialako tsiny eto tsy fiarovako an'i Hashim fa hita mihitsy monsieur le député ary anao mbola namerina mbola misy audio aminakay tamin'izay tsika nivory niaraka tamin'ny ray aman-dreny ireo hoe anao hozy anao sorena tamin'ny zavatra izay nandalo maraina izay nataon-dry Hashim dia nifampitadavana nitadavinao an'i Hashim tamin'ny fotoanan'ireny dia tratranao hita mihitsy ary anana-porofo le vidéo mazava ny bataille-nao Hashim natrekinao Raha vao natrekinao a ny élément nao nampiditra ny carte électorale tanaty poche nakeo. Hita mihitsy fa député anao, député Djinamboto koa zany anao. Ankehitriny boko atawata ataonao hoe ah inona ataon'ny monsieur le maire amizao ohatra, anareo zany mitovy zany e. Samby mitovy zany cinéma nareo raha zany. Raha cinéma zany nataony hozy anao, anao koa nanao cinéma koa. Satria tamin'ireny hoe élément 30 Namango anakay hozy anao. Elema 30 tamin'ny firy ny événement nisy tao amintsika tao amin'ny gendarmerie? Teo amin'ny efatra sasany teo. Tamin'ny dimy sasany mbola nandeha nifidy anao. Tamin'ny enina latsaka mbola hita vidéo manko aminay manko izay avoriko foana ny archive. Za manko tsy karaha anareo ao ao tsy dia vitako loatra. Farisivo avoriko dia apetraka ao. Nandeha tany Amborovy ianao. Harivan'iny mbola teo amin'ny Hotel de Ville ianao nanao inona? Carnaval. Nifaly ianao. Maraina io naheno satria ny zavatra nandalo tao amin'ny gendarmerie retraretra tamin'ny fotoana nisy ny olana madinidinika izay nisy antsika roa mianaka na antsika roa mivalolahy anay satria anao manko valolahy anay foana. Hitanao fa adala io mbola potiko anao nenay foana anao valolahy anay foana. Raha tonga tao anie misy porofo anie ao e. Devant mpitandro filaminana retraretra teo commandant compagnie teo commandant groupement teo CB territorial. Maro ny gendarmerie teo nahita ny fihetsika izay nataonao tamin'ireny. Fa anao fetsy, juste le 6 secondes zaho namaly no nambokanao. Ary raha tena marina tamin'ny événement iny eh monsieur le député, tsy izaho no nifamaly taminao, tsy izaho no niady taminao. Porofo mbola ao jiaby. Dia eto mitodika amintsika vahoaka. Mety miteny izany, mety tenenareo lengako izany. Mitodika aminao monsieur le député. Mangataka aminao manaova vidéo hoe raha ny teniko retraretra, Indrindra mikasika ny tenako, za tsy hiaro olona fa ny vatatenako no resahako. Tamin'ny fotoana ny députation iny an, raha zavatra resahako misy lainga, teneno amin'ny vahoaka, manaova vidéo hoe asorinao illimité parlemantera anao, avelantsika malalaka mpitandro filaminana manadihady inona ny zavatra nisy marina teo amin'ny bonnet tamin'ny fotoana ny fifidanana députation zay nanaovanao tam tam fanapotehana satria boko tena hitako anao ratsy anao ratsy fanahy ny olona zany tsy fitiavana kitsirano fotsiny ny anao a anao angamba no misy hoe olana manokana momba anakay satria raha mijery an'ity vidéo ity azafady ama vidéo teo misy vidéo ity ozy anao tamin'ny fotoanan'ny propagande iny a mba henonareo vahoaka hoe ty zavatra niresahany ity e fa tena mampime ary mampitokiky Vetivety izy nandritra ny iray volana, ty zao, ianao ty eh, video ty. Io ah, ay ma izy teo andraso averina, averina kely azafady eh. Andraso. Io. Ao, isaorako anao tamin'ny fotoana iny an, nahatsapa tena kely anao hoe raha misy olo mitia Majunga aty ozy anao, ary tsy vandy, anao mihitsy ny tenanazy fa mbola ho publier-ko amin'ny vahoaka rehefa avy eo, Abdallah Rosalie. Ary izy miady ho an'ny tanàna aty. Mais anao tena malin, mamy lela, mahay manary jerim-bahoaka. Hainao mihitsy misaoma vahoaka reo, hainao mihitsy mi-manipuler vahoaka reo. Tu es très fort. Miseho mahay miresaka anao manipuler, tu es manipulateur monsieur le député. Mody manao ino? Mampalahelo. Mody manary jerim-bahoaka. Mody manao malefaka. Fa anao tena teneniko mahasaky ny tenanao fa anao jilamboto. Anao ratsy fanahy. Anao tsy tia olo manjary. Anao tsy mazaka mahita namana lasa. Anao mila anao raiky ndro manjaka amty tanana ty mila anao raiky ohatrany hoe anao ndro roi tu n'es pas le seul roi dans cette ville tsy anao rery no misy jery atsika jiaby eto misy jery atsika jiaby eto manana maha izy azy fa tsy anao rery ny zavatra vitako eto antapitanana Mahajanga raha tianao raha tsy tianao tsy voafafanao mandrakizay ary je suis fier de moi meme. Ary izany zavatra resahako anao izany an, azo jerevana, azo anontaniana ny fokontany tsirairay avy. Resaka fandriampahalemana kapoakako izany. Ary nanampiako amin'ny vahoaka, satria ny vahoaka tiako. Anao izao tanjo ny vahoaka andro une heure du matin anao tsy mahafoy tsy mahafoy miboaka anao. Andeha hiaro ny vahoaka. Ny vahoaka somainao. Firy mois zay nahazo anao fitantanana? Raha za tam place nao na karama ray volana tsy nifoinao namena ny vahoaka. Karama ray volana! Isaorako honorable Amada zoky Amada. Ray aman-dreny azo alain-tahaka ireny ary ny zavatra nataony io ho alaiko tahaka. Satria ny karama nazy zay nahazony nameny ny zarainy tamin'ny foko tamin'ireo fokontany tamin'ny toerana zay nandaniana anazy tany Mitsinjo. Fa ianao? Inona ny zavatra mba nivitanao tamin'ny karama nahazonao? Ary eto, hono, ataoko hono, za manko tsy mitovy aminao miteniteny zavatra tsy dia misy porofo fa hono, ataoko hono, na ny olona mpiara-miasa aminao, inona fitenenana azy le le manazy ireny amin'ny députation iny? Assistant parlementaire, na ny karaman'ireo tsy amena anandreo. Misy ny mamono tena, misy niara-dia taminao teo, na ny karamany tsy amenao, fotoan-tsarotra nandalovany, tu t'en fous. Fa zay tsy tsy mitovy toetra ohatran'ny ataonao hoe iza mahay ny zavatra zay dia andeha tena anatin'ny hena aman-jely. Andeha hiteny anatin'ny réseaux sociaux. Eto dia miteny anao député. Anao niteny hoe tia fahamarinana. Taiza ma tamin'ny fotoana amin'ny zaza izay nitaizanao izay tratra ndraiky volamena tany ivelany. Manino tsy navoakanao tamin'ny réseaux sociaux. Monsieur le député, taiza le zaza nitaizanao izay tratra tsokotsoko mandefa olo mandeha Mayotte izay niboaka tamin'ny télé teto an-tampon-tanànan'i Mahajanga, nigadra tao Marofoto. Manino tsy naboakanao reny? Anao niteny tia Majunga, anao niteny tia fahamarinana. Pourquoi tsy naboakanao reny monsieur le député? Fa mitodika aminao zahay hoe ok zay, aza korotanina tanànan'i Mahajanga. Andao atsika, firaisankina no ataontsika. Firaisankina ny fitiavana an'i Majunga no jerevantsika. Fitiavana an'i Majunga, aboaho ny marina karaha ataoko. Tomobilinao mba apetraho numéro. Hitanao numéro numéro karaha ataoko reny raha anao tia va Majunga marina. Raha mba misy problème reo mba mikaiky. Za zao nahita ma de depuis naha député anao na ndraiky raha mba nisy olo narary tsy mbola nitako nandesinao am tomobilinao naterinao androva tao. Na raha mba nisy fahoriana na mba nifoinao na ndray mandia mba nandesinao. Nandeha ny nandeha nanatitra ny fahoriana tany. Ialako tsiny, ny zavatra tokony teneno fa tsy ho teneno fa satria manjary mampi-toucher izay namako sasany satria eto tsy handeha hoe hifangala-baraka akory satria izany le anatra nataon'olona anakay hoe fa fampahitsiana ny ataoko anao hoe tu n'es pas le seul hoe tia Majunga. Tu n'es pas le seul hoe mahavita hampandroso Majunga. Anao raiky tsy hahavita hampandroso ity tanàna ity. Anao raiky tsy hahavita hampandroso tanàna ity. Fa mila hery, mila fitambaran'ny rehetra. Aok'izay fanakianana. Fa ny zavatra ataonao raha tohizanao ary mitodika amin'ny mpitondra fanjakana eto an-tampon-tanàna Majunga hoe zay manokana vonona manatitra an'izany rehetra rehetra zay lazainy. Fa raha tonga koa ny fotoana zay mitory koa, aza malaky mitaraina koa rehefa avy eo hoe misehoseho zahay fa olombelo mety marary. Manana droit koa zahay. Raha niteny nanaraka anao anatin'ny, ialako tsiny satria lasa adino kely, raha nanaraka anao tamin'ny tomobile tamin'ny fotoanan'ny fifidianana, droit-ko zany anao miteny hoe tsy ho député tsy azo arahana fa ahoana? Diso anao. Zany hoe candidat koa e! Candidat ho ben'ny tanàna e! Sendra niara-dia e! Lala raika atsika! Zay koa mba nandeha nijery nanara-maso an'le fifidianana. Satria raha teneniko anao monsieur le député a, maro ny olona niarasa niasa taminao tamin'ny fotoana anao nilatsaka député a, zay tonga tato amin'ny toerana fiasako. Fa zay le teneniko anao eto a, za tsy ohatran'ny anao hoe handeha hanimba fa ny zavatra rehetra rehetra mipetraka archive. Misy toerana, ialako tsiny nandazavaiko an'izay, misy toerana zay nanamboaranao vovo tsy raiky tsy roa, zay tsy nanjary ny zavatra ireo, nangataka sima taminay, nangataka fanampiana, notohizinay, kanefa tsy navoakanay tamin'ny facebook hoe andeha hanimba, satria zay tsy niterena fa sitrapo. Ny zavatra ataonay rehetra rehetra amin'ny fampandrosoana an'ity tanàna ity an, sitrapo fa tsy niterena. Zay no mitodika aminao hoe, hoy ianao hoe malfaiteur ny TVAGRP. Tandremo an! Ary mampatsahy ny monsieur le député valinay. Anao manko nenay foana. Izy manko avy any tena raha raha bahi ma manino izy iny anarany hoe? Bahi koa lalitra koa fa adala bahi foana. Bahi tena takomana. Anao manko valinay anao tao fa adala anao nenay anao iarovanay foana. Fa raha tena jerena zavatra resahana tata tena tena franchement désolé de te dire ça mais ça se voit hoe tena miala tsiny an. Mety maro manaraka an'izay video ity mety hanome tsiny anakay amin'ny fitenenana fa rehefa avy eo partager-ko le video an, henoinareo ny zavatra resahana sy ny zavatra resahako rehefa avy eo fa teneniko anareo tsy miendrika an'ity tanàna ity fanakorontanana ohatran'io, tsy miendrika ny tanàna ity an fanimbavana ny samihafa, aleo mba hitambatra ny hery rehetra, antsika milaza aty à Majunga aleo mba hitambatra. Ny hamaranako an'ny teniko. Mamerina ny teniko ity hoe miantso anao monsieur le député, miantso anao valy raha tena hoe tianao Majunga, dradradradra ny vahoaka, marary ny vahoaka, marina zany atsika mbola, za zao manko mbola atsika mbola tsy hanome tsiny fanjakana fa atsika roa io tia Majunga, anao tia Majunga za tia Majunga, atsika manko leader tsy amin'ny teny tia, valio hafatra anakahy ty. Andao atsika rahampitso maraina manao plus plus vatsika ny olana ny vahoaka amin'io lalana io fa zaho vonona satria tsy miandry volan'ny CLD mbola ombia ay sead azafady mbola ombia io fa tsika hijery vahoaka fa mitaraina mety hamaly anareo ah tsy asany io tsy asan'ny député io resaka fandriampahalemana anie asany resaka lalana izy ne mbo niteny an'izany taloha e. Izy mahita vahaolana, antsika zao tokony inona? Mitety ny vahaolana marary ny vahoakantsika, iza ny mpandraharaha tokony resahantsika, hifanampiantsika vahantsika le olana. Vita ny famahana olana, antsika vao mi-attaquer koa. Iza tompony andraikitra tsy nahavita azy. Fa eto mitodika koa amin'ny Monsieur le Gouverneur, ary mitodika koa any ben'ny tanàna, izay mbola andrasana ny officiel izay tonga eo, sady efa hay, efa nisy teo an, ary mitodika koa amin'ny mpitondra fanjakana eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Fotoana zao hoe anasorantsika vadin'ny député io satria mahay mamilela ny vahoaka. Aiza manao monsieur le député aporofoa ny vahoaka amizay hoe le vola avy aiza moa izy iny mahazo vola iny moa izy iny misy partenaire boaka ivelany aiza amizay izy io anjaranay amin'ny maha zanaka Majunga antsika jiaby tia Majunga hiaro hoe amenanareo ma budget zay nahazo ny boaka mpandraharaha boaka ivelany hanatsara an'ity tanàna ty. Miangavy anao Monsieur le Gouverneur, miangavy anao koa Monsieur le Maire, miangavy koa zahay mpitondra fanjakana eto an-tanàna, mba hametsika malalaka koa mba jerevan'ny vahoaka anazy io vandivandina azy san'andro io. Hein? Ok zay mba jerevantsika vandivandina azy io. Miboaha amizay boko jerevo anao zao raha mahita budget hanamboarantsika ny lalanareo. Ho jerevantsika izay sakana. Fa eo zay zanaka Majunga mijoro koa manampy anao amizay. Fa hoe tianao Majunga marina ny fahasakanandreo. Za taloha raha teneniko anao zany misy zavatra ataoko eo, raha fampandrosoana ny tanàna za tsy miambo autorisation satria fanasoavana ny tanàna io. Fa aza ampiadivina le olo zany atodikanao aty ataonao aty mamy lela, anao ndraiky mahay mifilaty valy, anao mafy, anao mahay mikabary. Fa ny anka manokana manomboka eto an, vonona ny tenako hitsangana, hijoro, hiaro anao raha ohatra ka marina raha tenenao hoe manana budget fampandrosoana ny tanàna. Zany objectif tsika. Tout le monde on veut que ça. On veut la développement de notre ville. Raha fampandrosoana ny tanàna, tambatra tsika, hiarovanay araka ny teninao. Fa raha maloto kosa, enjehinao koa rehefa avy eo. Zay le niresahako antsika. Angambany aho tsy dia ho maro kabary fa manjary lava loatra, angambany omeko ny rahalahy ato aho satria isaorako manokana ny mandataire-ko ty aho, mba zandry manam-pahaizana koa satria Majunga aty aho tsy lany manam-pahaizana. Ary zao misy hafatra tiako ho antsika vahoaka. Za nijery hoe député niteny hoe tia vahoaka. Ary za tena hitako marina foana fitarainana nolon'i Monsieur le maire Fabien reny. Izy io nampiasa anao nohaninao monaso foana. Satria raha jerevako ny liste anao iny conseiller reny, jerevako havanao foana, olo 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 boaka aminareo foana no nataonao lohany ao, tete de liste ao, tsisy olo boaka am Fabien dikan'izany donto jiaby. Fa olonao reny foana zany reo misy jery. Raha jerevanay koa ato amin'ny nouveau-na députation koa. Raha jerevantsika amin'ilay ino izy iny, ino fitenenana anazy ty adinako foana. Assistant parlementaire koa, ah, boaka any jiaby. Miala tsiny raha miteny melaka ataonareo hoe zay manavakavaka anao zanaka anakay boaka melaky. Za hanako voalohany boaka melaky ao. Hanako ampela voalohany. Tsy afaka ialako le nareo melaky reo. Hanako nakay boaka ao koa, tsy afaka ialako, lioko boaka melaky. Fa raha marina dia ho lazaiko. Olo jiaby à Majunga donto. Antsika anie cosmopolite ô! Ka raha nataonay tamin'izay nilatsaka zay nanambatra ny foko rehetra fa ianao fitiavan-tena ndro hitanay. Tsy Majunga mihitsy tianao fa ny seza. Ny seza ndro tianao, fahefana ndro tianao. Anao mira hoe anao ndro banamikoba an! An! Ino ndro raha tianao. Zay ndro zavatra tianao anao banamikoba anao raiky. Non quand même efa tsy izy tsony taloha mba hifanaja tsika monsieur le député mba hifametraka tsika amin'ny toerana misy antsika tsirairay avy ary isaorako manokana ny vahoaka izay natoky tamin'ny fotoana niarahana tamin'ny propagande rehetrarehetra ireny ary eto dia ialako tsiny ialako fondro raha sendra misy fomba fiteniko nataoko nanomboka am-boalohany jusqu'à zao tsy miendrika tsy tezitra akory ny tenako fa juste mba mamoaka kely ny alahelo ato am-poko mba ampifantariko anareo hoe ino marina ny image nio valeur-ko inona marina image-n'olo io rehefa avy eo alefako androany Abdala Jinamboto rehefa avy eo koa izy Abdala no tia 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 Majunga tena mampime a manipuler-nao le saim-bahoaka mihitsy ok zay mba mijoroa antsika vahoaka mba jerevo iza tena mitia anareo Iza tena tia Majunga fa tsy balaoasy am roram-bava ôôôô mahay miresaka lava io. Manipulena antsika ato, manipulena antsika ato, ampiadivina antsika ato, ampiadiviny ty, ty tsy tia e, olo jiaby reo, olo zay anie manam-pahezana e. Quand même c'est trop. Ok zay monsieur le député, ok zay valinay anay adala ty. Aleo mba hifanaja amizay. Fa araka ny teninao zany hoe tsy mifampavozo eto, zay koa tsy mahavozo anao, tsisy olo mahavozo anao taraiky eto. Tsisy mahavozo anao taraiky. Fa mifanaja atsika. Tokony hifanaja atsika. Raha mahery atsika, raha matanjaka atsika, andao hampandroso an'i Majunga. Io no andrasan'ny vahoaka atsika fa tsy balaoasy sy ny barora lava foana san'andro. Ny vitako tsy samby vitanao. Mody tsy mahita ny mpiaradia aminao fa mavandy ny zavatra vitako à Majunga tsy vitanareo. Tsisy andro vitanao monsieur le député. Andana ny tany amin'ny fokontany. Inona ny herim-poko? Inona ny ezaka nataoko amin'ny resaka fandriampahalemana? Fa misy zavatra tsy azo ambara telo. Misy ny atao hoe privé tsy azo ambara, le informateur ça dit pas, on sort pas les informations. Fa raha resaka fandriampahalemana zaho voalohany anisan'ny manampy koa amin'ny fandriampahalemana eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga zany. Tsy azo lavina zany. Raha tianao, raha tsy tianao, zany marina zany. Maro zavatra ataoko tsy hainao ary tsy aboakako amin'ny Facebook. Satria misy le azo aboaka, misy le tsy azo aboaka. Nao gaga ozy anao hoe fandriampahalemana, ho hita ve hoe asa anay ne zany mifanampy amizany e! Majunga ty ne nentsika jiaby e! Na dia anao am resaka fandriampahalemana raha misy moyen afaka manampy, za antso ny vahoaka, antso ny président fokontany, raha firy alina, za toujours mitsangana foana. Azonao? Za mitsangana foana raha vao raha reny. Raha vao misy raha firy raha firy za ka hainreo za tonga foana. Za tsy maintsy tonga foana manampy any vahoaka reo satria tiako. Fa ny tsy hanimbavako mpitondra fanjakana inona ny fitiavako an'ity tanana ty. Za tsy niterena fa sitrapoko za manao andray sosialim-bahoaka reny. Za mba nijery any raika anao niteny hoe ah te tômôbily TVACB mitondra gadra. Rangah reny mba olombelo e. Anao ve tam fotoana hozy anao fa tao. Bas raha hitanao hoe eritrereto anao tsy olo meloka dia andesindreo miriorio dia tongotra boka mafotsy jusqu'any nefa anao mbola tsy mitsara. Fanampiana an'ireo olombelo koa reo satria sosialim-bahoaka reny. Reny ny anovako an'ireny fa tsy rehareha. Manoloana an'ireny koa zay dia tenen'ireo ah misy zavatra fenina ambadika ao. Manao zahay kianina, tsy manao zahay kianina. Tena mampime a! Anao niteny tany taloha hoe tsisy lala eto nefa anao mandalo eo, camera nay ao camera de surveillance video ny tomobile ko, 11 heures matonaly, 10 heures maraina nandalo teo anao. Anao tena tia hady. Anao mandrangitra hady olo jiaby am tanana ty. Tsy anao ndeha tena, anareo mpomba anazy nareo diso, nareo niteny abdala anreo ty ady abdala, non! Olona apodiko teniko ty. Mpanohitra retraretra eto an-tampon-tananan'i Mahajanga mpiresaka aminakay. Mandalo amin'ny biraoko za mifanantona amin'ireo miresaka amin'ny retraretra. Fa zay le niteneniko hoe raha misy fotoana ilevana ny TVHFB amin'ireo reo madio fa ny fotoana tsy ilevana anazy dia atao hoe jilamboto. Mampalahelo. Mankasitraka fa angambany apetrako amin'ny ranamana. Mbola faly manatitra fiarahabana ho amin'ny vahoakan'i Mahajanga tsy ankanavaka izay manaraka ny izao en direct izao ary miarahaba ihany koa nahatratry ny taona 2025. Maro tokoa ny voalazan'ny PDG teo manoloana ny zava-misy eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga ary tsy ny raika sy ny roa ny fanaratsiana izay natao ka izay ilay teneniko hoe misy farany zava-drehetra, fotoana androany ataoko angamba tsy hifanomezan-tsiny izany fa mila mahafantatra tena zava-misy marina avoakan'i Mahajanga. Eto za dia mitodika manokana amin'ny député Afakandro. Raha mpianatra angambany ianao io dia ataoko hoe diso filière. Mety gaga antsika hoe fa maninona moa izy natao hoe diso filière. Satria io toerana misy anazy io za lasa tsy hainy koa mampiasa azy. Fa lasa mila koa izy maire fahefana mpanatanteraka. Voalaza daholo hatramin'ny gouvernor gouverneur. Eto za dia te hitodika aminao satria nisy fotoana nisy fandaharana teto dony resaka izay nataon'ny TV plus tonga teto an-tampon-tanànan'i Mahajanga niady hevitra teo nareo niaraka tamin'ny député Nina. Anisan'ny nilaza anao tamin'izay fa hoe anao lalana fa nisakanana tamin'izay. Zao anao manana fahefana tsara, marina fa ianao tsy mpanao lalana fa ny fahefana anananao kosa ahafahanao mitondra ireo fampandrosoana izay tokony azonao atao amin'ny fitiavanao ity tampon-tanànan'i Mahajanga ity. Aiza lany andro honorable mandeha manaratsy olona fa ho eto izay pelatanana ananao. Eto anao lasa zaho mpanara-maso. Anao anie miteny hoe misy vola maro ao amin'ny gouverneur ao. Anao miteny ataony aiza io vola io. Ndana anao mandeha amin'ny bianco. Anao anie mahay lalàna. Ndana anao mandeha amin'ny pac. Ino asan'ireo? Manara-maso asan-dreo anie, fahefana mpanatanteraka. Mandeha any ianao dia asaivo mihetsika ireo manara-maso an'ilay vola. Manao inspection dia hitanao eo hoe mankaiza ilay vola. Fa aiza arebireby ilay sainan'ny olona. Ambesinao aty, tovozinao ery, aratsinao ery. Za aloha mahita ny zavatra misy rehetra rehetra eto an. Tsy misy olo tia tanora eto mandilatra ny PDG Abdala. Hiteny indray ny raha noho ianao miaraka aminazy. Non! Samby iaraha mahita zany. Tsy azo fafana izany fa mila olo tia Majunga ty Majunga ty. Zay foana zavatra apetrako amintsika vahoakan'i Mahajanga. Mila olo tia Majunga Majunga ty. Ny fampandrosoana tsy vita amin'ny Facebook fa ny fampandrosoana dia mila action. Ataovy ny asanao. Manaova tatitra. Inona zavatra misy any amin'ny assemblée, andeso tatitra aty amin'ny vahoaka, ary inona zavatra mampijaly aty vahoaka ho enti makany amin'ny assemblée, zay ataovy prioritaire zany zay. Ary aiza adino fa ny fanaratsiana anaran'olona zay tononina eto amin'ny facebook, amin'ny tambajotra serasera io nge misy fetrany ihany izy io e. Marina hoe zo fototra zay hita ao anatin'ny lalam-panorenana ny fahafahana miteny fa saingy kosa misy limitiny. Ny limite ny fahafahanao rehefa manohatohana ny fahafahan'ny hafa, ny fahafahanao manao zavatra anankiray dia efa tsy mety izany izay, lalàna no mametra an'izay. Dikan'izay hajaio foana izany izay, asivo limite ny anao mpanao lalàna, hainao izany, hajaio araka an'izay izy monsieur le député fa tsy vahaolana intsony ny fihantsiana ady, ny fanaratsiana etsy, ny fanaratsiana ery satria tsy vitanao irery ny fampandrosoana ny tanàna aty. Ilainao hery rehetra rehetra ireo fampandrosoana ny tanàna aty. Aleo hifandray tanana, hiravona, hiara-dia, hampandroso. Tsara be teny napetraky ny PDG teo iny. Antso nataony. Rahampitso ianareo roa, valio ny antsony, tonga ary amin'ny lalana ratsy ary nareo roa, ohatrinona zakanao, dia izy mamoaka anareo manao an'io lalana io. Vita. Izay nge andrasan'ny vahoaka amintsika. Indrindra fa andrasan'ny vahoaka aminareo izay misy fahe, izy nge tsisy fahefana fa manao izy amin'ny fitiavana. Manao izy satria tia an'i Majunga ty. Fa nareo efa misy fahefana, Mbô olo tsisy fahefana ireny ro idivanareo. Ino ma ty? Tsy karaha io ma Monsieur le député. Ka zay ngambany eto za miantso antsika tanora namana. Relève. Andao atsika hametraka tantara tsara ho an'ny tanàna ty. Hanova an'le tantara. Ny adiady tsy tsara fa aleo tsika hiara-dia, hiravona, hitambatra, hitondra fampandrosoana amin'ity tanànan'i Mahajanga ty. Miantso za jeune retraretra. Na amina côté inona io, na amin'ny fiaviana avy aiza io, na karazana inona io, na inona filière nataony, andao tsika hitambatra. Ary hisy fotoana dia hampiantso tanora rehetra rehetra ny PDG, tena hoe ahoana ny fomba ahafahana mampiravona an'ireo tanora, indrindra ireo tanora izay tsy an'asa, ahafahana mametraka azy ireo hitadiavana lalan'asa amin'ny fanampiana maro samihafa izay tokony azo amin'ireo tanora ireo. Izany no tokony hataonareo lehibe ireo. Mitadiava lalan'asa ho an'ny tanora. Ianareo ange député afaka mitady fomba fiaraha-miasa avy avy any ivelany, ampiasao le fahefana e! Ka zahay fotsiny miantso fitoniana, miantso filaminana, miantso fahendrena ho anareo ray aman-dreny mba ho alainay tahaka fa ianareo ange no tarafinay e! Ianareo no fitaratraray, ianareo no modelinay. Raha ianareo no hanao zavatra ohatr'izao, Hitako hoe tsy tsara loatra député, indrindra fa ianao député fakà-tahaka. Na ny fiainanao any amin'ny fiainanao amin'ny maha olom-pirenena, amin'ny maha olon-tsotra anao. Eto nge ianao manaratsy olona député, azafady indrindra fa eritreretinao ny hoe olona efa avy nanambady taloha. Tena miala tsiny za raha miteny an'ity. Miala tsiny fa fa tsy mety le izy. Nari, aiza va zy vady aman-janaka anao izay vitanao mariazy taloha, aiza izy zao eo, anao mahita fiainan'olo, gauche droite, aia. Anao zao aya. Mandeha misy problème nareo jusqu'à any amin'ny tribunal. Aya, anao ve olo lehibe ho fitaratra manao zavatra ohatr'izany? Ataoko angamba hoe moramora foana fa ny zavatra rehetra atao io misy farany. Fa aoka izay ny fihantsiana, aoka izay fanariana jerin'olona, aoka ohatran'ny hoe ianao nimara tamin'ny député nge ianao nangalatra, aiza adino izany. Anao tafapetraka anao amizay mahita olo ry manao raha tsy manjary ny nataonao ampirimnao ry nen'olo foana ataonao karaha ty tsy karaha zany fiainana fa samy manao samy manatsara le manao le manao amin'ny tsara tsara le appel natao teo hoe ohatrinona ny any am-paosinao ohatrinona ny am-paosin'ny PDG miaraka anareo manao lalana io tsy hitanao hoe zay ny fampandrosoana tena andrasana eto fa tsy lany andro antsika handany megan'olo ato lany andro hifanimbotimbo ato Tsy misy olo manjary koa tampon-tanàna teto koa tsy ianao. Ka mirary soa antsika vahoaka rehetra rehetra izay nanaraka an'ity en direct ity androany. Mankasitraka antsika. Mino zaho fa Mahafantatra ny marina tsika ary raha misy olona mbola te hahalala ny marina misimisy kokoa momba an'izay ka mety tsy voalaza teto, afaka manatona ny PDG mivantana ianao inona ny zava-misy. Io no manokatra varavarana ho an'io na amin'ny firy na amin'ny firy ka hitondra zavatra sy tsara ho fantatra izay tianao ho fantatra mahakasika ny zavatra rehetra misy ka mankasitraka antsika vahoaka eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga ary mino za fa ity taona ity dia hitondra fahombiazana ho antsika rehetra rehetra ary hahita fampandrosoana mivantana amin'izay izany antsika amin'ity taona ity koa dia mankasitraka PDG nanala an'ireo ahiahin'ny vahoaka hatramin'izay iny foana mampangina ny PDG inona foana tsy mampiteny ana androany antsika nahita anazy namaly ainy ary ho elaela koa satria ny anazy io fa vita Fa asakasaka izay mbola hanao zavatra hafa koa io fa rehefa tena hamaly an'iny aleo action ny hamaliana anazy. Mankasitraka tompoko. Ya, alohan'ny hamaranana azy, isaorana ny mandateur nanazava ny hevitra ny manokana teo, ny hevitra nitambarana koa izany an. Dia nenaha mbola mamerina aho hoe Majunga nenao, Majunga nenakay, Majunga nentsika jiaby. N'inon'inona ny zavatra ho atao, n'inon'inona ny fahezana izay anananao, fa raha ohatra ka ny fiarahamonina eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga tsy voamboatra, tsisy sambo mandroso tanànantsika. Raha tena tia Majunga tsika, firaisankina no tsara indrindra. Fiarahana, ny fandaminana, ny retraretra, no ny am-po, ho avelantsika daholo ny am-po rehetra hoe andao hibanjy hitodika amin'ny fampandrosoana an'i Mahajanga. Ianao nilaza hoe. Mafia io, ohatr'izao io, fa bon porofo. Fa mitodika dia aza mifametsiana tsika raha hoe zahay afaka mitaraina koa fa tsy anareo rery. Ary mbola mamerina amin'le teniko ty hoe. Zavatra ze nandalo rehetra. Masahia mijoro monsieur le député. Masahia mijoro. Anao miteny hoe asorinao illimité parlementaire. Hamerina ny jerin'ny vahoaka manko ny tenako. Fa zaho vonona hanatrina an'izany. Vonona hanotrona an'izany monsieur le député. Fa zaho mila hoe amampabemaso anao miteny amin'ny vahoaka hoe avelako malalaka mitandro filaminana hanao ouverture d'enquête au fond mikasika ny zavatra nandalo aho tamin'ny fotoanan'ny députation. Tonga ny fotoana ny hiresahantsika amin'ny vahoaka ny zavatra marina tena nandalo. Zay ny iangaviako anao mafy ary miangavy anao mafy monsieur le député hoe asory ny Indemnité parlementaire, tsy ny ampitany filaminana no hangataka an'izay fa ianao no hiteny amin'ny vahoaka ampabemaso hoe hanokatra an'izay satria misy fitoriana anay ny tany. Misy nenao, misy nenay. Ary ny action nandalo retraretra nanomboka am-boalohany anao nanimba, zay le teneniko anao, anao racisme. Anao racisme. Satria niteny raha za lany anao alefako mody any Comores. Zany retraretra zany nataonao natrehan'ny mpampabemaso ny autorité, tao commandant groupement, tao commandant compagnie, fa zay niezaka nangina, satria ny antony de zao, zay le niresahako amboalohany teo hoe tsy fiadivantsika no hampandroso an'ity tanàna ty, nisafidy nangina zaho, hoso-potaka zay nataonareo anakay tamin'ireny, tsy haiko manino manino 30, tsy haiko olo 30 ve namango anao monsieur le député, mbola hahavita andeha hifidy ne anao hariva e, ato mbola misy video ne aminakay nanaovanao lohan'i jilamboto iny e. Anao miteny olo jilamboto anao tena jilamboto apodiko anao jilamboto monsieur le député ananako porofo zany raha anao miteny zay manao loha mafia anao manao loha mafia ananana porofo zany fa mi fotoana ny fahanginana fa za tena miteny hoe mitodika mitondra fanjakana anareo raha tsy mandray andraikitra mikasika an'ity raharaha ty fa matetika misarimberimberimberina Matetika miverimberina ary ialako tsiny eto tsy menace, tsy hoe resinareo menace ohatran'ny le teneny. Izy manko niteny tsy mavozo olo, zay koa tsy mavozo anao. Tena tsy mavozo anao ata kely fa zay manaja. Ary ny tena hajainay anao indrindra indrindra amin'ny manao valet anay. Anao ndraiky ny adala fa anao hajainay amin'ny maha valet-nay anao. Fa tsy amin'ny maha député anao. Satria raha titre ny député zany an, tsy izany no hajainao satria tsy hainao mitondra anazy io fa olo jiaby iadivanao. Fa zay mahay ataon'olo tsara. Anabavinay io, be ny vitany taminay zay tsy nanana. Ary za tsy mamenatra anakey teneniko ampabemaso. Isaorako azy ny zavatra vitany tamizay na anao mbola tsy valinainay tamizany. Fa enga anie raha ohatra ka ho matotra. Valin tokantrano io anie mba ho matotra fa kosa hoe dia teneniko anao zay monsieur le député a ary mitodika mitondra fanjakana mitodika amin'ny vahoakan'i Mahajanga mahaiza mangala omra ary raha miteny zavatra raha zavatra henonao hono mahaiza miteny hono. Indraindray misy olona manaratsy anakay, zaho eo tsy hainy zaho le olona. Fa rehefa avy eo tenenina, izy miresaka anahy tsy miteny hono, ohatran'ny hoe izy no nihena tamin'io zavatra io. Fa raha fa vita raha ilena anahy, rehefa avy eo zaho miteny ah izy io vao henoko, zay anie le mahavoa antsika. Indraindray tsika vonona manaratsy ny hafa, tsisy porofo akory fa tsy fitiavana kitsirano fotsiny. Fa maninona le boay kely io, maninona zandry kely io manana tomobile, manana zao, tsy hainao anie mijaly iainanay anatin'ny orinasanay ato. Tsy anao namana eto. Mba manontania, mba mangalà ondraha. Masahia mijoro. Atsika be vava manao compte fake reo. Miboah. Masahia mijoro ty le porofo. Andeso aboa ampahibemaso karaha fataonareo sanandro reny anatin'ny réseaux sociaux ao ah misy porofo aboa le porofo izy ty abdala izy io tratra io navositra abdala izy zao io Zany tokony ataontsika. Fa raha ohatra hiteny hoe non'olona, aza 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 olona tsy tiavinao non'olona. Fa raha hiteny an'izany, zay le niresahako amboalohany teo, raha hoe ato aminay ataontsika nisy zaza nanao zavatra tsy mendrika, de hitenena an'izany, dikan'izany hoe miala tsiny averina aho ty fialako tsiny a, tena miala tsiny ata tsy haiko ata firy. Fa aza adino, fa raha zaho zao averina ako teniko ty, hiteny ve? Ny ao amin'ny assemblée zany de ho teneniko hoe ah ny député ao sanatriavina apodiko sanatriavina ny député ao mafia satria misy député tratra ndraiky angonoky za tsy hiteny hoe député hoe za tsy hiteny député za tsy hiteny olo amin'ny assemblée fa zay de misy andiany député zay no tokony resahana satria raha toerana rehetra rehetra ahitana indraindray misy olona manao zavatra tsy mendrika zany tsy azo lavina zany. Raha am TVHB io, raha am fitsarana io, raha am polisy, raha am gendarme, toerana rehetra rehetra misy manao zavatra tsy mendrika. Fa tsy hoe ny rehetra rehetra no ampisikina ny zavatra maloto zany. Zay no itenenako an'izay. Ialako tsiny ohatran'ny hoe lavalava le resaka ary mamerina an'izay tsy fahatezerana izay niresahako ny rehetra rehetra teo fa fanentanana antsika vahoaka mba afahantsika mangala ondraha fa ny tenako dia ho eo ihany. Maro ny fanontaniana izay hita anatin'ny réseaux sociaux ao hoe manina anao tsy milatsaka, ohatr'izao, anao tsy mamaly, c'est pas le bon moment. Efa niresahako anareo hoe mikasika na tonga za tsy namaly aho mbola ho avy ny fotoana mba hamaliako an'ireny mikasika fifidianana ireny an, fa ny iangaviako an dia zao, aza mampiasa compte fake raha manana ny rariny. Tsy lehilahy ianao fa sarimbavy matoa mbola ambadika ao. Ary hainay fa ny ambadika ny compte fake ireo mbola anao foana monsieur le député. Hainay anie zany e. Fa misy fotoana ny zavatra rehetra araka ny teninao iny. Ny zavatra rehetra misy farany. Mbola ho avy ny hiafarana an'io. Mbola ho avy io fotoana, mbola ho avy ny marina io tsy maintsy mipoaka. Tsy maintsy mipoaka ny marina. Raha ny any, raha maray, ny vahoakan'i Majunga tsy adala. Mbola hipoaka foana ny marina. Fa fahaizanao miresaka ndraiky mamolena io, ok zay. Ok zay. Ok zay. Mankasitraka, mankatelina antsika mianakavy.